Ry havana malala, aoka isika hampiray ny fontsika sy ny fivavahantsika amin'ny fandraisana ireto havantsika ireto mba ho isan'ny tenan'i Kristy ka hiombona ao amin'ny fanasana masina. Efa nampianarina ny fotoana kristianina araka ny Soratra Masina izy ireo ary nahatanteraka ny fanekena teo amin'ny batisa. Ankehitriny ary dia vavaka arahana hira fanoloran-tena no asetrin'ny Tompo no asetrin'izy ireo ny antso ny Tompo. Hivavaka isika. Fa na iza na iza manao sitrapon'ny Raiko izay any an-danitra, dia izy no rahalahy sy anabaviko ary reniko. Ary amin'izany, na zovy na zovy no manaiky ahy eo anatrehan'ny olona, dia ekeko kosa izy eo anatrehan'ny Raiko izay any an-danitra, na zovy na zovy mandà ahy eo anatrehan'ny olona, dia ho laviko kosa izy eo anatrehan'ny Raiko izay any an-danitra. Noho izany àry, dia mangataka anareo izahay, ry havana malala, mba hamaly ny fanekena ilay ny fiangonana amin'izay rehetra te ho anisany. Ianareo va no an'Andriamanitra Mpahary antsika sady Raintsika any an-danitra, izay tia antsika ka nanome an'i Jesoa Kristy Zanany Lahitokana, izay maty sy nitsangana tamin'ny maty ho Mino an'i Jesoa Kristy Zanany izay manome famelan-keloka sy fiainana mandrakizay ho an'ny mpanota rehetra mibebaka ka manaiky Azy ho Tompo sy Mpamonjy va ianareo? Moa ianareo va manaiky ho anareo amin'ny tenanareo ny faneken'ny batisa izay nandraisanareo ny fanomezan'ny Fanahy Masina mba hizoranareo amin'ny lalan'ny fiainana kristiana ka ho tia an'Andriamanitra sy hankatò ny sitrapony ary hahatsiaro fa ny vavaka sy ny famakiana ny Baiboly ary famonjena fampivavahana sy ny fanasana masina no adidy sady tombontsoan'ny mino? Aoka ary hipetraka ianareo. Ry havana malala, nitsangana isika fiangonana rehetra, ary dia ao anatin'izany koa ianareo katekomena hiara-hitsangana amin'ny fiangonana. Hiroso ary ianareo ankehitriny eo anatrehan'ny fiangonana, hanambara ny ampahibemaso ny finoanareo, Sy ny fanekenareo ny Tompo atrehin'ireto vavolombelona ireto. Randriamampianina Rindraniaina Fetrarisoa. Izany fanekena natao teo izany dia ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina, nitsofana rano fandraisanay anao, nitsofa tena Kristy ka nasanay anao, ilay miaraka aminay ny fanasany. Ary Andriamanitra Ray Tsitoha izay efa niantso anao hiala tamin'ny maizina ho fahazavana mahagaga, matanteraka sy hampiorina ary hampitoetra anao. Amen. Mitsangàna, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo homba anao. Amen. Jehovah ny fahazavako sy famonjena ahy. Randrianantenaina Nary Rantomantoina. Noho izany fanekena nataonao teo izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina no miarahaba sy fandraisana anao izao tanteraka sy fanasana anao dia miaraka aminay fanasana ity. Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anay hiala tamin'ny maizina fa zava-mahagaga fa tanteraka sy hamporona ary hitoetra anao. Amen. Mitsangàna, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo homba anao. Amen. Fanilo ny tongotro sy fahazavako ny lalako ny teninao. Tovonirina Eric Pascal. Izany fanekena natao teo izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka Masina ny Fanahy Masina Ianao, Misaotra tena Kristy ka nasany Ianao dia miaraka aminay ny fanasany eto. Ary Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anao hiala tamin'ny maizina ho fahazavana mahagaga, matanteraka sy hampiorina ary hampitoetra anao. Amen. Mitsangàna, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo homba anao. Amen. Fa ao aminao no misy, fa ao aminao no misy ny loharanon'ny fahazavanao, ahitanay fahazavana. Rakotondramanitra, Tovohely Malala. Izany fanekena natao teo izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina no tsy manaraka fa nasaina ianao ho isan-tena Kristy ka nasaina ianao hitraka aminay ny fanasan'ny Tompo. Ary Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anao hiala tamin'ny maizina ho fahazava-mahagaga fa tanteraka sy hampiorina ary hampitoetra anao. Amen. Mitsangàna, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo manao. Amen. Ny finoana raha tsy arahina asa dia maty mihitsy. Ramiakamanana, Mamisoa Ricky. Izany fanekena natao teo izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka Fanahy Masina no tsy manaratsy fa nasaina ianao isan'ny fanoterana izy ka nasana ianao ilay miaraka aminay ny fanasana ny Tompo. Ary Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anao hiala tamin'ny maizina fa zava-mahagaga fa tanteraka sy hampiorina ary hampitoetra anao. Amen. Mitsangàna, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo homba anao. Amen. Jehovah no fahazavana ho ahy. Rakotonandrasana, Miarana Sambatra Willy. Izany fanekena natao teo izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka Fanahy Masina no tsy manarao fa nasaina ianao isan'ny tena Kristy ka nasana ianao ilay miaraka aminay ny fanasan'ny Tompo. Ary Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anao hiala tamin'ny maizina fa zava-mahagaga fa tanteraka sy hampiorina ary hampitoetra anao. Amen. Mitsangàna, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo homba anao. Amen. Fa ny tena moa efa novidiako ka tsy mba alehako. Rakotoniaina Nandrianina. Izany fanekena nataonao teo izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka Fanahy Masina no tsy manaratsy fa nasaina ianao isan'ny tena olon'i Kristy ka nasaina ianao ilay miaraka aminay ny fanasana. Ary Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anao hiala tamin'ny maizina fa zava-mahagaga fa tanteraka sy hampiorina ary hampitoetra anao. Amen. Mitsangàna, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo Amen. Sambatra ny malahelo am-panahy fa azy ny fanjakan'Lanitra. Randriamanantsoa Tanjona Andrianiaina. Izany fanekena natao teo izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka Masina no tsy manaratsy fa nasaina ianao isan'ny tena Kristy ka nasana ianao dia miaraka aminay amin'ny fanasana eto. Ary Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anao hiala tamin'ny maizina ho fahazavana mahagaga fa tanteraka sy hampiorina ary hampitoetra anao. Amen. Mitsangàna, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo homba anao. Amen. Jehovah no heriko sy fiderako ka hanandratra azy aho. Setranaina, Filiale Jean. Izany fampidinana atao eto izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka Fanahy Masina no tsy manaratsy fa nasaina ianao iza mba tena Kristy ka nasana ianao ary miaraka aminay ny fanasan'ny Tompo. Ary Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anao hiala tamin'ny maizina mba aza mahagaga fa tanteraka sy hampiorina any amin'ny toetrana. Amen. Tsangana, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo momba anao. Amen. Fa ny fahazavana no voafotsifohan'ny voafafohan'ny marina, ary ny fifaliana no voafotsifohan'ny fo. Razafinatoandro Elia. Izany fankatelina taona izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka Masina, ny Tsonga Ratra, ny Sonainao, ny Somateraka isika nasana ianao, ilay miaraka aminay ny fanasana. Ary Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anao, niala tamin'ny maizina fa aza mahagaga, matanteraka sy hampionona ary hampitoetra anao. Amen. Tsangana, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo anao. Amen. Aoka hazava eo imason'ny olona toy izany koa ny fahazavanareo, mba hahitan'ny soa izay vitanareo, ka hankalazan-dRainareo izay any an-danitra. Rakotoarimanana Mia Christelle. Izany fanekena nataon'ny tao izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka Fanahy Masina ary ny Fanahy Rano fanasana ianao, izay miteny Kristy ka nasana ianao, eo miaraka aminay ny fanasana eto. Ary Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anao hiala tamin'ny maizina fa aza mahagaga fa tanteraka sy hampiorina ny atotoetra anao. Amen. Tsangana, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo manao. Amen. Hisaotra an'i Jehovah lalandava aho, am-bavako mandrakariva famindram-po. Andrianjatovo Sarobidintsika. Izany fanekena nataonao teo izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka Masina no Zanaka Ratsy fanasana ianao, izay tena Kristy ka nasana ianao ka miaraka aminay ny fanasana. Ary Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anao hiala tamin'ny maizina fa zany mahagaga fa tanteraka sy hampiorina ary hampitoetra anao. Amen. Tsangana, mahereza sy mahatanjaha fa ny Tompo momba anao. Amen. Mitsangàna ny hazavana fa tonga ny fanjakana. Rakotonindrina Noroferana Safidy Franck. Izany fanekena nataonao teo izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka Masina no Zanaka Ratsy fandraisana ianao izay mbola teraka isika ka nasana ianao dia miaraka aminay ny fanasana ny Tompo. Ary Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anao niala tamin'ny maizina fa aza mahagaga fa tanteraka sy hampiorina ary hampitoetra anao. Amen. Mitsangàna, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo manao. Amen. Tamin'ny foko rehetra no nitadiavako anao, aza avela hivily hiala amin'ny didinao aho. Randrianjatovo Nelly Saloiniary. Izany fanekena nataonao teo izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy Zanaka Masina ary Fanahy Ratsy fanasana ianao, izay miteny Kristy ka nasana ianao niaraka aminay fanasana. Ary Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anao niala tamin'ny maizina fa aza mahagaga fa tanteraka sy hampiorina ary hampitoetra anao. Amen. Tsangana, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo manao. Amen. Anaka, atolory ahy ny fonao, ary aoka ny masonao ho faly mijery ny lalako. Rasamsoa, Iaina, Lanto Antitina. Izany fanekena nataonao teo izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka Masina ary ny Fanahy Ratsy fanasana ianao, izay mba tena Kristy ka nasana ianao dia miaraka aminay ny fanasana eto. Ary Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anao niala tamin'ny maizina fa aza mahagaga fa tanteraka sy hampiorina ary hampitoetra anao. Amen. Mitsangàna, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo manao. Amen. Aoka ny famindram-ponao sy ny fahamarinanao hiaraka mandrakariva. Rasoanirina, Tody mampionona. Izany fanekena nataoko teo izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka Masina ny Fanahy Ratsy fanasana ianao, izay materaka isika ka nasana ianao dia miaraka aminay ny fanasana eto. Ary Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anao niala tamin'ny maizina fa aza mahagaga fa tanteraka sy hampiorina ary hampitoetra anao. Amen. Mitsangàna, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo manao. Amen. Fa Kristy no antony hamelomako. Rajohnson Ontiana Michel. Izany fanekena nataonao teo izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka Masina ny Fanahy Ratsy fanasana ianao, izay miteny Kristy ka nasana ianao dia miaraka aminay ny fanasana eto. Ary Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anao niala tamin'ny maizina fa aza mahagaga fa tanteraka sy hampiorina ary hampitoetra anao. Amen. Mitsangàna. Mahereza sy matanjaha fa ny Tompo manao. Amen. Hidera an'i Jehovah aho raha mbola miaina koa, eny, hankalaza an'Andriamanitra aho raha mbola velona koa. Andriamafana Junior. Izany fanekena nataonao teo izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka Masina ny Fanahy Ratsy fanasana ianao. Misaotra tena Kristy ka nasany anao nanaraka aminay ny fanasany eto. Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anao niala tamin'ny maizina fa aza mahagaga tanteraka sy hampionona anao mitoetra Amen. Mitsangàna. Mahereza matanjaha fa manao Amen. Mitsangàna, miazavà fa efa tonga ny fahazavanao, ary ny voninahitr'Andriamanitra miposaka aminao. Ramiakamanana, Kanto Vonifanja. Izany fanekena atao aminao izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka Fanahy Masina no Fanahy Ratsy andraisanay anao, izao tena Kristy ka anasany anao miaraka aminay ny fanasany eto. Ary Andriamanitra Jesosy efa niantso anao niala tamin'ny maizina aho fa aza mahagaga tanteraka sy hampionona anao mitoetra anao. Amen. Mitsangàna, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo manao. Amen. Fa ny zavatra rehetra dia hain'Andriamanitra. Rafarasoa volon'ny aina. Noho izany fanekena nataonareo izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka Masina no Tsonga Ratsy andraisanay anao. Misaotra tanteraka isika dia anasanay anao miaraka aminay ny fanasana eto. Ary Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anao niala tamin'ny maizina ho fahazahoana mahagaga fa tanteraka sy hampionona ny toetrana. Amen. Mitsangàna, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo manao. Amen. Fa ny famindram-pon'i Jehovah dia hatramin'ny taloha indrindra ka mandrakizay ho an'izay matahotra Azy, ary ny fahamarinany dia hatramin'ny taranaka. Amen. Ravoniarisoa Perline Lalao. Izany fanekena natao tao izany dia anaran'ny Ray sy ny Zanaka Masina no tsy manarao fandraisanay anao. Misaotra tanteraka isika ka anasanay anao miaraka aminay fanasana eto. Ary Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anao hiala tamin'ny maizina fa aza mahagaga fa tanteraka sy hampionona ny ara-pitoetra anao. Amen. Mitsangàna, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo manao. Amen. I Jehovah no Mpiandry ahy, Tamintaminao. Raveloniaina Miadanirina. Izany fanekena nataonao izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka Masina no fanarao sy andraisanay anao. Misaotra telo Kristy ka anasanay anao miaraka aminay ny fanasana eto. Ary Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anao hiala tamin'ny maizina fa izay mahagaga tanteraka sy hampionona ary hampitoetra anao. Amen. Mitsangàna, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo manao. Amen. Fa ao amin'ny fo ny olona hahazoana fahamarinana, ary amin'ny vava no anekena hahazoana famonjena. Raharimalala Rinasoa Salotra. Izany fanekena nataoko tao izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka Fanahy Masina no tsy manarao sy andraisanay anao. Isan'ny telo Kristy ka anasany anao miaraka aminay ny fanasany eto. Ary Andriamanitra tsy efa niantso anao hiala tamin'ny maizina fa dia mahagaga fa tanteraka sy hampionona ary hampitoetra anao. Amen. Mitsangàna, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo manao. Amen. Jehovah ô, hidera Anao ny asanao rehetra, ary ny anaranao masina no sitrapoko. Andriamampihaona Avolanirina. Izany fanekena nataoko tao izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka Fanahy Masina no tsy manarao sy andraisanay anao. Isan'ny telo Kristy ka anasanay anao miaraka aminay ny fanasana eto. Ary Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anao hiala tamin'ny maizina fa aza mahagaga ho tanteraka sy hampionona ary hampitoetra anao. Amen. Mitsangàna, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo manao. Amen. Koa ankehitriny misaotra anay izay, misaotra Anao izahay ry Andriamanitray ô, sy midera sy midera ny anaranao be voninahitra. Ratsitohamanana Sarobidy. Izany fanekena nataoko tao izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy Zanaka Masina no fanarao sy andraisanay anao. Misaotra tanteraka isika ka anasanay anao ka miaraka aminay ny fanasana eto. Ary Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anao niala tamin'ny maizina fa aza mahagaga fa tanteraka sy hampionona ary hampitoetra anao. Amen. Mitsangàna, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo manao. Amen. Hamoaka eo any amin'ny mazava izy ka ho faly aho hahita ny fahamarinana. Beavony, Megane, Nirinasoa. Noho izany fanekena nataoko teo izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina no tsy manarao sy andraisanay anao. Misaotra tanteraka isika ka anasanay anao miaraka aminay ny fanasana. Ary Andriamanitra Jesoa izay efa niantso anao niala tamin'ny maizina fa aza mahagaga fa tanteraka sy hampionona ny toetra anao. Amen. Mitsangàna, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo manao. Amen. Hifaly dia hifaly amin'i Jehovah aho, eny, ny fanahiko ravoravo amin'Andriamanitro, fa notafiany fitafiana famonjena aho. Andriambololona Rovaniaina. Izany fanekena nataoko tao izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy Zanaka Fanahy Masina no tsy manarao sy andraisanay anao. Sao tanteraka isika nasana Ianao miaraka aminay ny fanasana. Ary Andriamanitra koa dia efa niantso anao hiala tamin'ny maizina ao fa aza mahagaga fa tanteraka sy hampionona ary hampitoetra anao. Amen. Mitsangàna, mahereza sy matanjaha fa ny Tompo anao. Amen. Tompo sy Andriamanitro. Amen. Aoka hitsangana isika avy eo. Hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, misaotra sy midera ary manome voninahitra ny anaranao izahay fa lehibe ny famindram-ponao ary tsy takatry ny sainay ny fitantananao ny fiainanay. Ankehitriny, apetraka eo am-pelatananao Ray o. Ny amin'ireto mpanomponao ireto izay vao avy nanamafy ampahibemaso ny fanekeny Anao. Ianao Andriamanitra no niantso azy ireo, ary namaly izany antsonao izany izy ireo. Koa tahio ny fanapahan-keviny, hitoerany mahatoky hatramin'ny farany ao anatin'ny fanekem-pamonjena, mba hahatonga azy ireo amin'ny maha-olom-pijery azy, hitoetra mahatoky eo ambany fahasoavanao. No miasa ny Fanahy Masina hanazava, hampahery, hitarika. Ary hampahita azy ireo ny voninahitrao. Mangataka aminao àry izahay, ry Tompo, Ianao ilay Andriamanitra fitiavana, Andriamanitra fanahy ary fahazavana rahateo, no hampahazava ny fon'ny fiangonanao tsirairay avy, ka hananany tokoa fifaliana eo amin'izay efa nandraisany Anao ho Tompo sy Mpamonjy. Izany no asahinay ankehitriny mangataka aminao, an'ireto mpanomponao ireto. Aoka hifikitra mafy amin'ny marina izay mahavonjy izy ireo, ka hiasa lalandava mba hitombo amin'ny fahalalana izany, ary asehony amin-kery mandrakariva eo anatrehan'izao tontolo izao ny maha-vavolombelon'ny fahazavana azy. No miasa amin'ny teninao izay efa ny tongony sy fahazavan'ny lalany. Mipetraka feno tanteraka eo anatrehanao àry ny fiainan'ireto mpanomponao ireto, ka Ianao izay efa nanokana azy no hampaharitra azy ao anatin'ny fiombonana ao anatin'ny fanjakanao teny ankehitriny, ary rahatrizay ao amin'ny fiainana mandrakizay. Ao fanjakanao tsy manam-pahatapera. Fa amin'ny anaran'i Jeso Tomponay no angatahanay sy anaovanay izany vavaka izany. Amen. Mipetraka ny fiangonana. Izao kosa dia miomana amin'ny hirany izay fanolorana fiderana ireto mpandray fanasan'ny Tompo ho avy natokana ireto. Ho ao aminareo anie ry havana ny fahasoavana sy fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Dia mbola faly miarahaba anareo amin'ny anaran'ny Tompo izahay katekomena andiany fahazavana. Mialoha ny zava-drehetra anefa, satria fidin-kaja fidim-boninahitra, koa mamelà ahy hanolotra ny haja ho an'izay tokony hohajaina ary fisaorana ho an'izay tokony hankasitrahana amin'izao andro etoanjato izao. Avo tsy mihoatra ny lanitra, ambony tsy misy tahaka ny tendrombohitra, fa Andriamanitra mbola mihoatra lavitra. Tsy takatry ny saina izy ho eritreretina, tsy tratry ny maso izy ho banjinina. Ny heriny tsy ho haitohaina tahaka ny rivotra, ny fitiavany tsy manam-petra toy ny faravodilanitra. Ny voana sy ny goaika moa ny tompoko no velona nefa sady tsy namako no tsy nitsinjy, Andriamanitra no miahy. Mainka fa isika olombelona izay zanany sy asa tanany, tratran'ny andro androany isika, velona hatrampamonjena. Satria notahian-Janahary, ho atolotra Azy ny saotra, asalotra Azy ny voninahitra, ankalazaina mandrakizay ny anarany. Manaraka izany, dia mankasitraka antsika mpikambana, mankatena antsika fiangonana izay anisan'ny andry lehibe amin'izao hazavam-pinoana izao. Misaotra indrindra amin'ny fikololoana ny fiainam-panahy sy amin'ny fikirizana isan'andro hizarana ny fitiavan'i Kristy. Eto ianareo, ray aman-dreny mpitandrina, pasitera mpanampy, ianareo katekista, izay tsy nitsitsy fampianarana sy tsy nitandro hasasarana tamin'ny fampitana ireo hafatr'i Jesoa Kristy, dia ny mba dia ny mba hifankatiavantsika tokoa amin'ny alalan'ny sehatra maro izay tsy voafehy ato anatin'ny fiangonana ity ihany fa mivelatra eo anivon'ny fiarahamonina ihany koa. Mahatsapa fa manana ny adidinay koa anefa izahay eto anivon'ny fiangonana ka noho izany dia manolotra verre izay miisa 45 izahay arahanay plateau miaraka aminy. Manolotra vola ihany koa izahay izay amin'ny tentina 201 200 na un million zéro cinquante et un mille trois cents atolotra ho an'ny fisotroan-dronono mitandrina, fisotroan-dronono mitandrina izay asa lehibe karakarain'ny fiangonana amin'izao fotoana izao. Ary ihany koa manaraka izany izay tolotray. Vola izay mitentina 60 ariary, miampy vidina fandaharana izay mitentina 903 900 ariary, izay mitotaly 103 501 ariary ho an'ny fiangonana. Hoy ny andinin-teny. Hoy ny andinin-tenin-tsoratra masina izay hitantsika tao amin'ny Hebreo, toko fahatelo ambin'ny folo, andininy fahafito, Tsarovy ny mpitondra anareo, izay efa nitory ny tenin'Andriamanitra taminareo, hevero ny hiafaran'ny fiainany, ary araho ny finoany. Ka noho izany, tsy anay katekomena andiany fahazavana ny tsy hanolotra fankasitrahana ho anareo izay nampianatra, nitaiza, nanabe sy nikolokolo, ka rino ary raiso an-tanan-droa, fanomezana, na koa solon-tsakafo izay atolotra ho an'ny mpitandrina, Ramamonjisoa Philibert. Araka izany dia ho an'ny Pasitera Mpanampy Radonahana, ho an'ireo katekista ary ho an'ny mpampianatra hira. Kely dia kely anefa izy ireny raha jerena fa ny fonay tsirairay avy manolotra azy anie hameno ny vahana. Koa eto am-pamaranana ary dia Andriamanitra manankarem-pahasoavana anie hamaly fitia anareo ary dia mbola mamerina fisaorana sy fankasitrahana ho antsika tsirairay avy izahay katekomena dia amin'ny fahazavana Jehovah Andriamanitra anie hitany anareo manerana ny androm-piainareo dia samy homeny zava-tsoa anie isika. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Fa mifalia, satria voasoratra any an-danitra ny anaranareo. Lioka toko fahafolo andininy faharoapolo tapany I. Izany teny izany no entina hiarahabana anareo katekomena. Tarika Fahazavana, ny amin'izao fahasoavan-dehibe noraisinareo izao. Manarak'izay dia misaotra anareo mahatsiaro ny Fiangonana, ny Mpitandrina, ny Mpitandrina mpanampy, ny Katekista. Inona moa izahay fa mpanompo tsy mahasoa ihany, fa ny andraikitra ny asa fanompoana anjaranay no nataonay. Zava-dehibe tokoa ny fanehoam-pitiavana asehonareo, ka ny irina ho anareo dia ny hitombo sy handroso amin'ny fanompoana an'Andriamanitra hatrany. Izy ilay efa niantso anareo anie hitahiry anareo amin'ny finoana Azy, ka samy tsy misy hihemotra fa ho vonona amin'ny fiavian'i Jesoa Kristy eny amin'ny rahon-danitra. Ny Tompo anie hanolotra izay rehetra laninareo tamin'izay rehetra izay. Mankasitraka indrindra. Ry mpandefa filazan'ny Tompo vaovao, mandehana any mba tsy hifalian'ny Tompo.